Salut daholo nareo, akory aby daholo. Ny zavatra nampime anahy koa de le président ny kongona mandeha mamboly hazo miaraka amin'ny hélicoptère. Ny impact carbone ahoana amin'izany? De ny trafic de bois de rose mandeha daholo a, ny trafic de inona moa no tiako tenenina, volamena miova vy mandeha daholo a, ny tany ao Madagasikara rehetrarehetra feno loto sy feno fako a. Fantazio hono hoe mandeha andeha hamboly a miaraka amin'ny hélicoptère. On aura tout vu dans ce monde. On aura tout vu. On aura tout vu. Non mais quand même, hein. De en plus tonga de anafenana an'le trafic de bois de rose rehetrarehetra, mody manadiodio be ny tena be lelika e. Zay ne mahita foana e. Zay mahita foana. De ahoana le aferan'le drogue dure atao amin'ny tranon'ny tontolo alahy? To tsisy miteny, to mangina daholo ny média rehetrarehetra, samy média rehetrarehetra mangina daholo. Ha? To mangina daholo. To nanao hoe lasa sous silence, nanao sous-marin daholo. To tsisy miteny, tsisy mitantara, to tsisy mamoaka an'izany. To tsisy afera, tsisy suite intsony. Sady zay le mody le manenjika an'le hoe ny olona mikitika, sady zay mbola hoe rongony a, tsy hoe zava-mahadomelina mafy be fa hoe mbola rongony. De reny no mody enjehan'le zandary. Fa reo rehetrarehetra ao amin'ny gouvernement reo, ny ankabeazany 80% mikitika drogue dure daholo, to tsisy mikitika. Eny hoa, tokony ahena ve ny resaka pollution ve? Eny hoa, de tena mampime be hoa le film sy le fandeha, tena hitanareo le zay efa milay po reny. Zany atao hoe zay efa milay, de tena le zay efa milay be reny. Matahotra ho voatarika fako etsy Anosizato angambany de nalena ny sidina lol lol. Hitanao ve le karazana zana-kazo lava be novoleny? Tena hafa mihitsiny, tsy fahita lol. Tsy resaka hoe tsy fahita sa tsy hianina fa izy le mody mamboly nefa manapaka hazo be dia be no tena mampime. An? Matahotra ny tsy hahazo koveta chérie a. Zay mihitsiny, matahotra ny tsy hahazo koveta ny sasany de manao an'io. Tsisy mbola sahy mitsangana nefa efa ataon-drareo mihinana tsy fihinana, efa ataony efa mihodinkodina. Efa mihinana vary malo, vary feno bakteria. De mbola eo ihany tsika, efa mihinana vary feno aretina, mbola eo ihany tsika. Efa ampisotroina rano maloto, mbola eo ihany tsika. Ah, na c'est mampime be, zay le hoe c'est mampime. Donc voilà, de ahoana indray tsy moi je suis vraiment fatiguée. Tsika tsy hanao direct mihitsy ny ato androany zay fa hoe valaka be. Hita fa mampiompy be tay daholo ireo. Heno ary ty. Mampiomehy be tay daholo ireo. Miora Samey, coucou ndry. De ahoana nge de zao tsika miresadresaka zao. Bonsoir akia, avoay daholo mihitsy ny lohany dossier sady azo tsy vonoina voniny iny. Tena manao ady clé mampangina vahoaka angamba. Le zay resaka prédateur zay hitanareo feno ny olona maty be dia be. Ny olona amin'ny protecteur de l'environnement nefa mivonono zareo e. Tsy fantako hoe ny anarany iny fa bandy niady tamin'ny protection de l'environnement efa mivonono zareo e. Be dia be ny zavatra amin'io prédateur io a, manapotika olona be dia be. Fa tena ohatry ny cancer mihitsiny a, tsy hoe ohatry ny izany fa tena cancer ngeza homamiadana mihitsy ny anaovany antsika malagasy rehetrarehetra, de tsika de eo mbola manaiky ihany. De le C10 koa de mampime be. Lasa manomboka indray ane le fanolanana sy vono olona ao Mada zao le izy. Tsy hainareo hoe inona ny tena ao ambadika ao, fa mody hoe fanolana sy vono olona, satria mody hoe ametraka le hoe fanolanana izy, de mody hoe ohatra zao hoe misy olona anankiray mody atondro, fa ny vono olona ane be de be ny ao Madagasikara e. Vono olona ane be de be, ny sorona be de be ny aminy ao e. Tsy fantatra hoe inona ny tena antony le namonoany an'le olona, namonoana an'le ankizy, namonoana an'le adolescent. Tsy haina olona miady contre ny gouvernement, de potehana aloha ny zanany, anaovana hitanareo, anaovana lesona ohatry ny fomba ny mafia rehetrarehetra. Ka mila jerena akaiky le izy, jerevo akaiky mihitsy le izy avant de miteniteny anina. Mbola tsy hitantsika ny enquête. De toute façon, ny enquête io a tsy ho zavatra anina zany, fa ny zavatra hitantsika zao hoe fa manomboka be de be ny vono olona. Zay fotsiny ny fantatsika. De inona ny anton'le famonoana olona zay ny tsy fantatsika hoe inona ny antony, fa on a des soupçons et soupçons ana. Moi, je mise plus sur le prédateur là. Tiako be ny tarehanao. Merci ndry. Coucou Tantely, coucou ndry. Salut Fanevasoa. Zay Cynthia saika hanolotra W laolona ka atao hitanareo zavatra mampime, de hoe ny zareo miseho manam-bola be a, fa mbola atao cotisation koa ny nanaovana W a, de mody atao maimaimpomana daholo le izy a, fa tsy ao anatina dispositif, tsy ao anatina dispositif matanjaka sy mafonja ho an'ny fianarana. De miseho enjana be daholo, nefa dondro tay tsy mahavita an'izany hoe mi-équipe ny école zany. Nefa diso mba manantena ny tsy hiteny intsony ki efa mampime be ki ny mifihetsika any zareo, fa manimba hitanareo, manimba ny fihetsika atsika, manimba ny fihetsika an'le jeunesse, manimba ny fihetsika ny indépendantiste le C10 a. Mody hoe ina moa no tiako tenenina, pacifiste ny anay zay, pacifiste zay, pacifiste, nefa fantatra anareo tsara mihitsy hoe c'est pas avec des mouvements pacifistes qui va faire que tu vas pouvoir avancer. C'est pas avec des plans pacifistes que tu vas faire que tu vas pouvoir avancer. Surtout face à un gouvernement de mafieux. Ah, Razafindrazaka fanomezantsoa, coucou. Coucou Red Label. Efa naka ana dieny bonera le zanakazo tonga de zokiny lol ndriko de mampime. Salut Miel Takine, coucou ma chérie. Ahoana ny fahitanao an'ny le 6 février ao Londres io? Ny zavatra mbola hitako aloha zao de raha reo mihitsy mety miteny fa mangina, fa matahotra, tsy haina matahotra ny ainina, matahotra ny inona, fa reo mi de tsy miteny mihitsy. She don't speak, hein? Tsy mivoaka mihitsy ny izy, fotsiny miteny hoe elle est innocente, fa elle aurait dû y aller avec un passeport diplomatique. Zao ohatrohatray ho azy ça, c'est isariana amin'ny manaraka ozy izy ny sasan'izay a, fa zao milentika fotsiny any. Et de toutes les façons, fantatra anareo tsara e, tsy olona secrétaire général no andeha vita anao transaction zany, fa matoa izy makany a, de par le miresaka ho an'ny farany ambony ao. Coucou ndry, tsy mijery kanina za, tsy mijery kanina akia. Salut Pascal Rakotonarivo, manjay anao Cynthia. Ah, merci. Salut Poupou sy salut Fifi Rakli. Salut Miel re. Donc salut Erika. Donc zay e. De anjarantsika no mieritreritra, de anjarantsika no hohanina, fa ny zavatra hitantsika zao a, de efa manomboka mamerina ny vola nindramana tamin'ny élection. Sy ny vola nangalarina, fa tsy namerina ny vola nangalarina tao anatin'ny fanjakana nanaovana ny élection présidentielle ry zalahy isany. Donc tsika mbola hijanona ahoana, mbola hifoviana zay zao ny fanontaniana. Efa vonoina am'le vary feno aretina, vonoina am'le conjonctivite, efa feno inona moa ny anaran'ity, efa feno fako be dia be zany, de ho tonga daholo ny voalavo, lasa be dia be ny plus ny population. Sa ny voalavo efa mahia kely koa fa tsy amin'ny sakafo ohatry ny olombelona ihany. De efa ho tonga indray zany la peste sy ny la lèpre. De hitanareo le resaka drogue dure le niteneniko anareo hoe matoa io a tsisy samy mihetsika sy tsisy samy manao a, de olo amin'ny farany ambony ao ihany no mampiditra ny resaka drogue dure ao Madagasikara. De tsisy miteny le drogue dure tratra tao amin'ny tranony rahalala la, tsy nisy niteny. To mivankombona fotsiny de samy anina, de samy vita. Nefa ntadidiko tsara fa nisy aferana zanak'iza moa no mifoka môly, fa tsy hoe nikitika rôrô, de mody nasiana môly tao anatin'ny anina, de inona ny anjehana anazy be saika nanapotehana ny carrière-ny rainy tamin'izay raha tsy diso. Nefa ny zareo a raha feno be dia be to rehefa ny zareo de afaka miala fotsiny ohatr'izao, tsisy miteny, tsisy ininona. Na ny la presse raha mangina, ny merdia mangina daholo. Ah là là, de ahoana zany? De ny aretina sida mirongatra be ao Madagasikara. Resaka io a, raha resaka rongony io no tena mahatonga an'io mirongatra be. De zay no teneniko anareo zay hoe protégez-vous, manaova kapoty rehefa manao firaisana. Aleo misarika, aza mihainoheno an'le mpivavaka ilay hoe miandry any ihany tsika, miandry ny andeha hanao fivavahana ary, de hoe tsy manao kapoty fa zao zao zao, fa contre ny ana fivavahana any, fivavahana any Andriamanitra sy ny tariny, anaovy ny kapoty. Aleo misarika, aleo arovana ny tena. Ny aina raha tianareo ho lava de manaova kapoty. Ary zaky vao zao vao naheno an'izany ny afera tao an-tranon'ny tontolo lalahy zany. Ah, olona atao akaikaiky ny tontolo lalahy no miteniteny anay any zany tantara zany taty il y a une 2 semaines raha tsy diso, une semaine. De zay moa teneniko anareo hoe tô tsisy miteny, tô tsisy mamoaka, tô tsisy aina, fa tô mangina daholo. Sous silence radio, hein, en sous-marin. Fa za aloha no mbola miteny any jeunesse ihany hoe manaova kapoty rehefa mandeha milely any an-kafa makany, fa ny aretina sida de be ao Madagasikara. De tadidio ty ny héroïne sy ny tariny a, tsy maintsy hoe rehefa manao héroïne de tsy maintsy hoe mitsindrona, de aza mifampipasipasy an'iny ka rehefa ao anatin'le izy koa moa ve moa hanina atsiarotsena hoe ty seringue ty na fa ny dose no tô tedavina, de zay koa de mamindra zay reny koa, de efa mamindra ny sida koa reny. Afa ihany anie mampiasa an'ilay omby iray isaky ny fanosana fa izany ihany voalohany. J'ai pas compris ce que tu es en train de dire. Tsy azo zany teny zany, tsy inona ny dikan'izany re olona zany tenenin'ny aina mahefa zany, tsisy azoko ny teneniny. Sarotra aminahy loatra le izy. Donc zay, mitandrema de arovy ny tenanareo a. Ny aretina zao efa be dia be ao Madagasikara, ao ny conjonctivite, ao ny aretina azo amin'ny mihinana vary lo, ao ny aretina azo amin'ny fako, ao ny aretina azo amin'ny filelena, ao sy ny fikitiana inona moa ny anaran'ity zava-mahadomelina henjana be. Oui, grave be le affaire ao Cameroun momba an'io. Ie, tandria le affaire tonga de. Tsy haiko ny anaran'le lehilahy, le zanaka mpanan-karena be, zanaka milliardaire iny, de tsy de protégénisme mianakavy, de tsisy miteny daholo fa mangina daholo izy rehetrarehetra. Ohatrohatr'izay ihany koa ny ao Madagasikara e. Fantatra anareo tsara fa mandrongatra daholo ny aretina rehetrarehetra satria tsisy protection, tsisy inona, de avec complicité an'ny fiangonana, satria ny fiangonana miteny hoe aza manao kapoty, manaova kapoty, arovy ny tenanareo. Ah, vao maraina za mijery anao hoe sady hoe bisou be, cœur sur toi. Ah, Etiam. Ilay resaka infidélité aty koa aky tena manao a. Ka ny infidélité, ça a toujours existé. Tsy resaka any fa ny resaka couple samy couple iny a, tsy afaka miditra ao anatin'iny ianao a, tsy fiaina na anao anatin'ny couple anao a raha de anjaranareo miteny hoe ito ny limitiko sy ito ny tsy limitiko. Fa ny zavatra teneniko fotsiny a, na fidèle nareo na tsy fidèle, de manaova kapoty, de manaova test VIH avant de hoe tena hoe matory ka tsy matory tsisy kapoty, tsisy ininona. Zay foana ny teneniko zay. Anaovan'ny antso avo Cynthia ny kidnapping aty Ankazobe fa tena efa trop be a. Ohatran'ny hitady andry zalahy be sandry sy ilay sy be basy, tena akivy be. Ao Ankazobe zany a, ny problème ao Ankazobe de misy harena an-kibon'ny tany enjana be ao, de tiany zareo angalarina ny tanin'ny Malagasy tompony eo, ny tompon-tany zany, de atao ny kidnapping, de vonoina ny olona, de potehana daholo ny fiainan'ny olona rehetrarehetra, angalarana an'le rubis be dia be ao ambany ao. Donc mila fiarovana, fa za no miteny anareo hoe tsy reo gouvernement, tsy reo gendarme mihitsy ny hiaro anareo, satria ireo complice hanapotika anareo. Ka mahaiza mis'organiser nareo tompon-tana, nareo tompon-tanàna, de mis'organiser fa nareo a hiaro ny tenanareo ihany, satria ireo gendarme reo tsy hiaro anareo. Ary arovy ny taninareo a, taninareo masina io. De raha ohatra misy olona afaka manampy ny olona any Ankazobe a hiaro ny taniny, de mila solidarité io. Tena mampalahelo Gasikara akia. Mampiomehy koa le hoe aza manao kapoty. Ny tena marina zany a, de misy an'izany hitanareo reo mody mpivavaka reo no tena henjana be. Sady zay reo le mikaoty zanak'olona 12 taona indraindray. Tsy hoe indraindray zany fa fantakobokobontsika ihany ny fandehany e. De mody atokana ho an'Andriamanitra. Sylvain Lhomme. Coucou Zandray aussi, c'est bonne nuit à toi, bonne nuit oh. Alexia, mampalahelo ny tanora any Gasika. Mampalahelo mihitsiny. Fa tian-drareo tena potehana mihitsiny ka. On appelle ça de l'extermination. Zavatra ataon-drareo ao de mi-exterminer antsika. Antsika mbola tsy samy fotsy fa mitsangana. Nefa efa tsy kelikely izy io. C'est la loi du plus fort aussi. Voilà e. Zay no resadresaka antsika teto a, za tsy nijanona ela be koa satria mbola za vizana be. Ah, tena vizana aho androany zay. Raha tsy nain'izany a, le lundi za tena vizana foana. Ah, za koa ringany sida ao daholo, mitovy amin'ny faritra sasany any Afrika. Pire noho ny faritra any Afrika. Ny fanampidirana drogue dure atao Madagasikara no nahatonga ny aretina sida ao be dia be. Za koa ki hita fa tsisy dikany mihitsy ilay firenena anaovan'ny sasany azy. Tena tsy misy dikany ka. Tena tsisy dikany mihitsy. Ary ilay ankizy lasa lesbienne sy ny sisa mitongatra be amin'ny capital. Za tsy manenjika azy a. Moi, je suis pas du tout contre l'homosexualité. Ah, tsy hanenjika olona mihitsy na hoe raha lehilahy izy ny tia lehilahy de tsy enjehako, raha vehivavy izy ny tia vehivavy de tsy enjehako a, c'est leur liberté. Fa manaova kapoty. Zay ihany. Protégeo ny tenanareo fa io no tena io aretina io, sady mamono io ary mbola mamono io hatramin'izao. Nanomboka tamin'ny 1983 io de mbola mamono io hatramin'izao. Za tsy manenjika mihitsy ny hoe itsy iny fa nisy vehivavy ty vehivavy de hoe non, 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 tsy any ny problemako. Ny anahy le olona mikitikitika zazakely ny problemako, fa ny vehivavy efa samy manana ny taonany hoe mitovy taona, vehivavy samy vehivavy sy ny lehilahy samy lehilahy, raha izy ny te hiaraka de aleo izy hiaraka. C'est depuis la nuit des temps que ça existe, avant même que la religion manenjikenzika, avant même ny religion religion chrétienne ne ça fait ça, c'est même pas vieux de 2000 ans, 2000 ans maximum. Ka ahoana ny fomba anenjehanao ny nature humaine? Donc zay tiany anaovana azy io, fa manaova kapoty zay ihany. Ela Naya Pria koa mampalahelo fa fivavahana anakonandreo ny ratsindreo, tena zay mihitsy ka fivavahana anakonandrareo ny ratsiny. Raha za findrazaka fanomezantsoa kokondry, bonne nuit ndry, bonne nuit malala, salut Lova. Tena lasa enfer le firenena. Ça fait depuis quelque temps que c'est l'enfer à Madagascar. Yvette Avotra, tena ho ringa Madagasikara, ringana Malagasy raha mbola mitohy ny tantara Madagasikara ao zay. Fa zay na, en fait, il faut penser à comment vivre librement. 2h22, purée. Zany eo ihany fa il est minuit, mbola tsy matory ihany zako. Il est que 22h22 aty aminay aty, donc za mihitsy nandeha atory io. Donc zay zay ny aretina mila sarihana de ny sida afaka sarihana tsara. Aza milely, tsy manao kapoty, aza mikitikitika rehefa mitsindrona koa nareo de aza mikitika amin'ny fanjaitran'ny olona. C'est la base, resaka base daholo zany. Foazo ony depa rehefa mandroso. Aty aminay aza efa 1h30 du matin ko mbola mijery any Cynthia. Oh la, bisou be Miora, bisou be ndry. Atsika zany tsy manenjika olona Miora satria samy fiainan'ny olona tsirairay avy, fa raha ohatra tianareo hiaina ela be nareo de manaova kapoty, protégeo ny tenanareo. Tratra ny aretina io ahenjana be, surtout rehefa any ambany any le izy deux fois, trois fois, quatre fois beaucoup plus dur ko ny amin'ny anany rehetrarehetra mihitsiny. Salut Lisla Gasy Gasy, coucou ndry, bonne nuit ndry, de bonne nuit ki malala, de bisous. Zay no resadresaka atsika tandroany. En fait, j'ai pas du tout regardé le sujet et tout. Ny zavatra nampimehana fotsiny hoe boka le pas gentil Cynthia le lalakena zany, le alalakena zany no sy nampitavitana tamina. Fa zay zany e. Je vous souhaite une bonne soirée daholo bonne nuit daholo. Je vous embrasse très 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 fort. Protégez-vous, tena hoe protégez ny tenanareo dans tous les sens du terme, que ce soit au niveau rapport sexuel, que ce soit au niveau normal fotsiny hoe ny tenanareo protégeo amin'ny olona zay manenjika anareo rehetrarehetra. Protégeo ny tenanareo zay tady anapotika anareo koa, protégeo ny tenanareo. De mpan'ny olona tady anapotika anareo atsika ao Madagasikara eo de reo olona ao amin'ny gouvernement reo, de mahaiza miprotéger ny tenanareo. Ny olona ao Ankazobe dommage hoe tsy manana rayonnement international. Je vais faire une vidéo en français peut-être et en anglais demain, juste pour pointer du doigt le problème là-bas. Coucou Cynthia, attends un aro. Bonne nuit ndry, bonne nuit anjarany aina. Donc attends un peu, un peu. Ok. Tu voulais quoi, Malova? Eny aky, marina, marina mihitsy ny beaucoup, tena mila mitandrina fa grave io aretina io a. Hitako amin'ile olona mijoro vavolombelona reny fa tena mitomano, mijaly. Zaho manko manambady camerounais, de hitako le situation any a, mijaly le vehivavy kely maro be mihitsy ny aho ndraiky, tena sarotra be ki zany a. Qu'est-ce que tu en penses de la sortie des trois pays de la? Ah oui, ça j'ai oublié. Je voulais en parler en plus. L'AES, raha tsy diso, niala tamin'ny CEDEAO tao. C'est une victoire, hein. C'est une victoire pour les panafricanistes et tout. Fa la lutte continue et en fait ny important de hoe elanitra total mihitsiny a, tsisy mamisy tsony. C'est ça le plus important. Et c'est un pas en avant pour les France-Africains, mais c'est un très grand pas en avant même, hein. Je veux dire, les panafricanistes, ah, je suis fatiguée. C'est un très, très, très grand pas en avant. Ny elan'ireo tanànareo amin'ny de la CEDEAO. Donc, moi, je vais en parler demain. J'ai pas trop envie de développer. Je suis un peu fatiguée, j'avoue. Et j'ai un peu mal à la gorge aussi en même temps. C'est pour ça que j'ai une voix sexy. Donc, mais je vais en parler demain. Je vais prendre le temps demain. Je vais aller dormir. Donc, très bonne nuit, nareo, hein. Bonne soirée, écoute. Et je vous souhaite tahin'Andriamanitra, tahiny razana, tahiny Zanahary, tahiny fanahelo, tahiny fanany rano, tahiny fanany tany, tahiny fanany afo, tahiny fanany rivotra, tahiny fanany volana sy ny masoandro, tahiny fanany kintana koa sy ny tous les astres. Hitanareo, toutes les planètes, les sept planètes. Oui, je suis fatiguée aujourd'hui. Tena hoe vizana be androany. Je sais pas pourquoi. Ah oui, je suis très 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 fatiguée. Donc j'ai développé ça demain. Louva et moi, je vais développer ça. Je vais en parler aussi du pourquoi c'est bien le CEDEAO et je vais développer un peu plus demain. Mais là aujourd'hui, tena hoe je suis KO. Ça quoi, depuis de base, je voulais pas trop faire de live, mais je vais développer ça demain. Mais c'est une très très bonne chose. Tsisy mahay misy firy any vazaha, mbola misy condition anankiray a où on n'est pas un peu trop d'accord. C'est pour ça que je vais en parler demain. Zay va bisou be.